Fromage nga atao ndry ato ry kala? Za keo ohatran'ny bevoka angamba ny faharatsiana zavatra masiso nefa matsiro. Tsisy tsony akeo fa lanin'ny be daholo fa izy koa tia be a. Tsy mahagaga. Izy dia alao zany tsy lardantine ho'a. Eh, saika ataoko amin'ilay gra. Trop tard! Efa laniko ilay izy. Gratin. Ary efa nilamina ve k'iny aminareo? Ilay niady be tamin'ny sabotsy iny? Oa! Io ary misy message. Chérie, tu me manques déjà. Ndao tsika ho any amin'ny restaurant rahariva. Ary tsy mamaky message-n'olo ity? Ato aty ny téléphone. Efa niomana zany nareo? Petite cachotière. Oui et non. Fa taty aloha ny téléphone-ko. Kopia en mode manambitamby zany lery zao. Zao ny avalindry anazy a. Tsy afaka hoe f'efa misy programme. Kia taty ny téléphone-ko. Non non tsy afaka hoe f'efa misy programme. Kia taty ny téléphone-ko. Mba mampifilafila ry kala fa io ihany no mahavoa-ndry a. Pas ce soir, je sors avec ma copine. Envoyer. Fantatro fa tsy ho vitan-dry mihitsy dia nataoko. Zay ny ilan-dry namana. Mbola hisaotra an'Andry indray andro any. Tena misaotra akia nanaiky hatory amiko aho. Tena henjana akia zany hoe misaraka amin'ny be zany. Surtout hoe izy no namitra an-dry. Herinandro ihany io alahelon-dry io. Matory tsara fotsiny ry androany alina dia derevin-dry tsara fa misava io rapitso. Fa izy ky mbola amoureux amiko ah. Tsapako be ilay izy. Saingy ilay nonoko kelikely nonen'ilay Prisca fotsiny dia naleony nandeha any. Zay no mahavendrana azy. Bonne nuit ndry. Hita ho ahy e! Tu me rassures là, tena vendrana mihitsy. Velao any. Fa tena hitandry fisaka be ve ky ny olona? Za ange efa saika hanao chirurgie an'io fa tsy ampy 100 000 ariary ny volako. Sh! Havendranan-dehilahy ve ky no andeha hanimba-ndry ny vatan-dry? Lehilahy tena tia an-dry izany an! Na fisaka be ohatran'ny pancake io na mivonto be ohatran'ny pasteky. Tia an-dry foana izy, tsisy iraharahiany an'izany. Grave. Marina akia izany an! Voilà! Matoria amin'izay ndry aza be eritreritra intsony. Orikala, noana akia za izany an! Izao vao mitaky ilay tsy nisakafo androany tontolo. Tsisy vary intsony ve ao amin-dry ao? Merci ki fa tena voky be za. Yes, tory amin'izay tsika. Orikala, tena tsy mahita tory akia za fa ndao tsika sy ndry hijery film. T'es sérieuse là? Amin'ny iray maraina ange ki zao e! Aiza moa ny ahafantaran-dry raha zao ny hihaonantsika sy ndry farany? Raha izao ny ahitan-dry anah farany? Ny aina ange tsy mifametra e! Il faut en profiter! Mbola hatory foana rehefa maty. Allez! Je vais choisir le film. Loza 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 tena loza ry kala! Omeo kafe aloha dia tantariko zavatra ndry. Fa misy inona indray e? Mampirafika la Megane. Megane best ndriko. Misy sarin-drareo any amin'ny Facebook any. Mampiaraka ao anaty vam izy mitsam. Ary angamba ny député mihitsy ry ty na minisitra fa V8 maintimainty be a! Sady misy agent de sécurité ery amin'ny sisiny ery. Fa miteny an-dry fa tsy milamina hoa iny sipa iny. Zany e. Dia tsy menatra akory ve ki olona manambady ara-dalàna dia s'afficher eny amin'ny Facebook miaraka amin'ny sipany? Tsy mino an'izany akia za. Na misy koa ary izany fiainan'zareo izany, tsisy idirako. Ka na izy ary ve tsy hitandry niova be e! Jereo nge fa tsy makaty amin-dry intsony izy e! Ndry tena hoe ataony fla tsy mahita fotsiny. Rehefa mila service izy vao malala makaty amin-dry. Sahirana akia izy e! Ndry kosa aloha dia miaro azy foana e! Nokaramaina atao avocat angamba ndry ity. Nefa ilay vadiny aza nifanena tamiko tena voa mafy, maharary. Aiza ndray koa izao no nahafantaran-dry an'izany? Inona ry kala no tsy tendry eto amin'ny Facebook e? Vao maraina dia maka sary amin'ny salle d'attente ny dokotera sady miaraka amin'ny statut hoe mafy ty ry tompo, za ve ry ty tsy efa forme grave? Aderadero eto amin'ny Facebook any aho fiainana tena tsy vavakiana fotsiny. Zay nga misy atao ankoatran'izay, vao maraina zay dia mampiditra mega dia mizahazaha zay mahavariana rehetra rehetra eto. Lasa amin'izay zay mameno commentaire isaky ny groupe miaraka amin'ilay teny manindrona sy mandratra. Zay nga voatery hanome compliment tenisany foana. Zo anay ny maneho hevitra sy milaza ny marina. Hum! Mameho asa ny marina aloha izaho fa tena tapaka be a! Misy asa mihitsy any. Saingy hitako tsy mety amin-dry. Satria ilay izy mitaky fotoana be nefa indray efa hitako efa sahirana be mihitsy amin'ny fiainan'olona. Na izany aza omeko info ndry fa tsy feno tsara. Dia raiso naoty. Naleha Megane teny amin'ny bypass aho hividy terrain ao amin'ny SRM Mada, za no nanoro azy an'io promoteur immobilier io. Mivarotra terrain ao amin'ny lotissement Gracia 2 ry zareo à deux minutes miala amin'ny bypass. Terrain à partir de 400 mètres carrés, accessible en voiture, efa akaiky jiro sy rano, ny taratasy ara-dalàna, mutation offerte. Ka tsy nitrosa be zay e! Aiza akia ny ahitany vola hividianana terrain zany? Satria izy miasa mafy, zay no tsy ananany fotoana firy intsony na dia ankanesana aty amiko ary. Sady le terrain koa azo aloa tsikelikely mandritra ny 20 volana. Dia le vadiny hitandrita ao amin'ny dokotera, tsy marary fa mitaintaina. Miandry ny valin'ny test an'i Megane izy fa mitady zaza efa hatry ny ela ry zareo. Dia enfin, bevoky Megane. Dia le quatre quatre mainty be hitandry izay a, Tomobile vaovao vao avy novidian'izy mivady tamin'ity semaine ity. Dia commercial an'ny SRM Mada ilay lehilahy niaraka taminy fa tsy sipany akory. Eh oui! Ny fiainan'ny olona mandeha tsara. Misy objectif, misy projet. Izay ny andaniany andro fa tsy variana mijerijery izay manaitaitra fotsiny ao amin'ny Facebook ao. Fa misy inona akia? Ilay zanako akia. Marary koa! Ny ahy mantsy raha ihany vao avy narary tena mampalahelo kely lasa mahia kely mihitsy akia ilay zanako a! Dia ny dadany koa vao avy voafindrana hozy izy ndry dia marary be lasa nandeha niasa any. Za angamba hody aloha androany fa tsy maintsy mividy fanafodiny zareo. Ny ndry nga ny dadany tsy voa? Dadany tsy voa ka, izy koa nge tsy marary fa tomany akia izy fa. Hay ve mitomany e! Fomban'ny zaza akia izany a! Tsy ahoana tsy ahoana dia mitomany. Iray alina ao sisa ndry vao avy nividianana iPhone 13 dia mitomany an'ilay kiraro Nike na 600 mille ariary indray. Tsy haiko izay mampitomany an-dry aloha fa ny anah dia tena hoe mihanta. Non. Maty ny bebehany. Mamako. Oh! Oh! Ndraiky! Tapaka lalan-drà sa nanino? Tadidiko mantsy tantine anay koa tapaka lalan-drà fa tonga dia henjana be, maty tsy tra-drano. Ok, tsy maintsy mandeha kay za fa tsy afaky ny hiasa. Ah! Ay! Oay! Afaka mba omen-dry anah ve kay aloha ny contact an'ilay SRM Mada fa niresahako tamin'ny vadiko ilay tolotra notantarain-dry anah iny, tena tianay be mihitsy. Sao dia lany eo ihany ilay tany mandra-piverin-dry miasa. Efako message. Afaka aloha tsikelikely mandritra ny 20 volana moa izy teo. Aiza dia indry ilay contact ary a. Mamangy ny fahoriana akia.